Miarabantsika tsirairay avy indray amin'ity alatsinainy maraina fa 12 volana febroary. Tifaliana ho anay hatrany koa ny mbola mifampiarahaba aminao ary matoa mbola afaka maheno an'izao fandaran'izao ianao dia tsarovy fa mbola misokatra ho anao ny varavara-pahasoavana. Araroto noho izany ary ifalio mandrakariva. Aloha indirantsika ny amin'ny mofonainan'io dia efa afaka isika. Ny Andriamanitra raina indrisan'andro mbola misaotra anao izahay satria velom-panantenana satria eto anilanay ianao. Mahatsiaro tsy irery intsony izahay satria miara-dalana aminao ary na dia tsy tomombana aza ny mombanay rehetra, mino izahay fa hiatsara mandrakariva satria ianao ny miaraka aminay. Ka dia eto izahay raisoanao ary amboary mba amin'ny tanany erakao. Aminaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny mofonainantsika androany dia manao hoe ny FO RAVORAVO MAHASALAMA TSARA. Nalaina amin'ny ohabolana toko 17:12 tapany voalohany izay manao toy izao aminaran'i Jesosy. Ny FO RAVORAVO MAHASALAMA TSARA. Amen. Mifandray hety tokoa ny saina sy ny vatana. Misy fiantraikany amin'ny anankiray izany ny fahavoazan'ny anankiray. Ny mahazo ny saina dia misy akony lehibe ihany koa amin'ny fahasalamana izay an'ny vatana. Mihoatra lavitra no ny heverantsika azy. Maro amin'ny aretina izay mampijaly ny olona, ny vokatry ny harerahan-tsaina izy io. Ny alahelo lava, ny fitebitebena, ny tsy fahafaliana, nenina, ny fahatsiarovan-tena ho meloka, ny fiahiahiana, reny rehetra reny izany dia manjava ny herin'ny aina izay mitarika ho amin'ny fahasimbana dia ary indrindra ho amin'ny fahafatesana. Indraindray ny aretina dia ateraky ny eritreritra izy ireny ary matetika no ataony miomba ao amintsika ao. Maro ny olona efa nalemy aza indraindray amin'ny fiainany no mety ho olona salama tsara izy taloha raha mba nihevitra fotsiny izy fa izany tokony moa noho izy. Ny herim-po, ny fanantenana, ny finoana, ny fitiavana, ireo rehetra ireo dia miantoka amin'ny fahasalamana sy manalava ny andro izay iainanao. Ny saina faly, ny fanahy miramirana dia fahasalamana ho an'ny tena ary tanjaka ho an'ny fanahy. Ny fankasitrahana, ny firavoravona, ny fahalalan-tanana, ny fitokiana amin'ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fiahiana, ireo dia fiarovana lehibe ihany koa ho an'ny fahasalamana. Ny herin'ny sitrapo sy ny mazava-dehibe, ny fifehezan-tena na eo amin'ny fiarovana na famerenana amin'ny laon'ny fahasalamana, ny rarin-tsaina sy ny vokatra izay manimba mihitsy aza izay ateraky ny fahatezerana, ny tsy fahafaliana, ny fitiavan-tena mazava ho azy, ny fahalotona ihany koa. Etsy andaniny kosa ny hery izay mahatalanjona izay mamelon'aina, vokatry ny hafaliana, ny fitiavan'ny namana ary ny fahaiza-mankasitraka dia tokony aseho ihany koa izy ireny. Misy fahamarinany anankiray izay tokony hodenitsika amin'ny soratra masina izay mahakasika ny vatantenantsika. Hoy izy hoe ny FO RAVORAVO MAHASALAMA TSARA. Mametraka loharanom-pahasambarana tsy mety ritra ny lohantsika ny foto-kevitry ny fivavahana kristianina marina. Ny tinam-bara dia izao tokony hikolokolo toe-tsaina miramirana isika. Tokony hikolokolo toe-tsaina feno fanantenana. Tokony hikolokolo toe-tsaina tony satria miankina amin'izany ny fahasalamantsika. Miankina amin'izany ihany koa ny fahavitatsika zavatra. Rehefa salama isika, tony ny fontsika, miramirana isika, mitombo ny fanantenana anantsika. Noho izany dia izao ny fo ary aoka ao anatin'ny fitiavana sy ao anatin'ny hafaliana mandrakariva no hitondrantsika azy. Amen. Vavaka isika. Irainay tsara indrisan'andro mbola misaotra anao izahay ny amin'izany teninao izany. Ampianaro izay Tompo hitaizan'ny fonay ho amin'ny firavoravona ka na manahoana ny toe-javatra iainanay dia ny finoanay anao anie ho ataonay aloha laharana hatrany ka ho tanterahanay ilay teninao amin'ny Romana manao hoe
mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo hoy izao aminareo mifalia. Da io ny tokantrano tsirairay avy etona mba ho tokantrano mpifaliana, tokantrano mpifankatiavana, tokantrano izay anjakan'ny fahamarinana ary ananana fanantenana. Irina indrindra mba ifampitatana ho any an-danitra tokoa ny tokantrano tsirairay avy. Aminaran'i Jesosy, amen. Yeah.